Betsaka ny olana sedreny komina ambonivohitry majanga amin'ny fampandehanan-draharaha amin'ny ankapobeny. Raha ny vaovao azo avy eo anivon'ireo mpiasa sy ny sampan-draharaha maro izany. Izy ireo anefa izay tsy samy teny akory manoloana io olana io. Manomboka hitatsy kelikely amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro eto majanga ihany koa io fahasahiranana io. Vanim-potoana efa tokony idira ny fanjakana foibe amin'ny fanendrena ny delegasiona manokany na ny PDS. Ny vanim-potoana iainantsika izao. Hitantara tokoa mantsy fa ela loatra ary lava ny fotoana hitondrany ben'ny tanàna mpisolo toerany. Amin'ireo olona sendranay teto Mahajanga dia saika mirona kokoa amin'ny olona zanaky Mahajanga sy teraka teto ary mahalala tsara ihany koa ny tanànany Mahajanga sy ny elakelatrano no tokony apetraka amin'izany toerany PDS na ny filohan'ny delegasiona manokana izany. Aminakahy aloha ny olona raha fanjakana ny PDS a dia ny olona mahalala tsara nyty tanànany Mahajanga ty no tokony tendreny. Antony izy ianao satria misy olona tsy mahalala. Tsy mahalala hoe ahoana moa zany hoe situation ataontsika hoe tsara rano moskely zany. Inona ny problème ao tsara rano moskely? Misy olona nefa ny tendrenao avy ana tsy mahalala dia tsy afaka amany olana eto amin'ny tanàna Majenga zany raha tsy olona mahalala eto Majenga ny tokony tendrena fa zay no mahalala ny olana eto dia afaka manome solution faran'izay aingana. Omeko ohatra fotsiny angenao tsy lavitra e. Zay zao mipetraka ry tsara rano. Mba jereo ange io lalana tsara rano e. Nefa n'io lalana avy any amin'ny aéroport. Dikan'izany raha olona mahafantatra tsara Mahajanga zany izy a dia mahalala ny reny. Ahoana moa ny fahoriany zany ambalavola zany rehefa tonga ny asara? Ahoana fahoriany zany fififoro zany rehefa tonga ny asara? Ahoana fahoriany zany mahavoky zany rehefa tonga ny asara? Donc olona mahalala tsara amin'ity Majenga ty no tokony ho tendrena. Ny olona tokony ho tendrena PDS zany dia tokony mahalala ny momba Mahajanga zany indrindra fanotarana Mahajanga. Voalohany indrindra aloha mampalailo anay vahoaka zao a lay lalana mandeha amin'ny jiramambo to efa ny lalana aéroport. Izy zany tokony olona mahafantatra Mahajanga zany tendreny. Amin'ity PDS Majenga ty dia jerena moa raha ohatra misy fitendrena olo eto Majenga tokony olo eto mehera eto fa tsy olo boaka lavitra agny ary zay gaga tatato mety hitanay zany misy olo boaka ivelany ahy tsy hoe ivelan'ny Madagasikara fa ivelan'ny province Majenga zegny ampitondrasanaty Majenga ty tafa ary tafahitanay izy zay vahoaka Majenga zany karazany tsy mety satria mila olo eto teraka eto na tombo eto izy tokony tondra ty Majenga ty fa tsy angalagna olo boaka agny olo tsy mehera agny satria zegny aviany atsika zao mahita maro be raha tsy vita raha tokony amboariny tsy voamboatra ary raha tokony atao tsy vita avy boaka amin'ino boaka amin'ny raha karaha regny. Donc le olo teraka eto koa tombo eto mahavita raha mipetraka eo amin'ny toerana eo moramora amintsika magnatogno izy negocier ndraiky izy. Mazanaka amin'ny Majenga anao donc ny tiako zay zanaka amin'ny Majenga zay mahalala avaratra tsy mandrefana amin'ny Majenga ny tokony andeha Majenga fa tsy olo avy any amin'ny tany tsy mahay makany fa hoe noho ny Majenga mahay mandray olona hoe Majenga zao dia tendrena daholo ny tsy mahay atsy misy avaratra amin'ny Majenga fa tsy ekenay zany na misy fanendrena zay PDS zay enga mba ho zanaka amin'ny Majenga mahalala jaly ny Majenga mahay atsy misy avaratra fa tsy ohatrany sasany eo ambalavola izy ilaza fa eto amorafeno eo ambovalana izy ilaza fa eto labatoara ngamba tsy zany nylaina. Raha aminakay manokana zany raha fiheverako azy tokony olona tendrena PDS Mahajanga tokony olona mahay taty Mahajanga ty zanaka Mahajanga no tokony olona mba alefa eo fa tsy olona boaka plasy hafa any no alefa mandeha manao PDS ty Mahajanga ty. Zavatra maro hita eto fa zavatra mampanahelo anay Mahajanga mihitsy amin'ny zavatra karaha zany amin'izao fotoana zao. Raha amiko manokana ny olona tokony atao PDS Majenga tokony zanaka Majenga tokony mahalala Majenga mahay mi-développer amin'ny Majenga mahafantatra ny antsipiria Majenga tokony mahalala hoe zao ny ambalavola zao ny mamorafeno zao ny mabokely zao ny amborovi zao ny sotema zao ny aranta satria efa kosmopolita loatra Majenga efa betsaka be isika malagasy zay mifangaro eto dia tokony zanaka mety mahalala mety ny tokony fidinao PDS. Tao anatin'ny volana maromaro nitondrany ben'ny tanàna mpisolo toerany ny kominina ambonivohitry Mahajanga
dia mbola ny hodina ihany nefa ny sampandrara rehetra anarana maromaro ihany koa ny fanandalo teo anivo ny tambajotra serasera sy miely endrehetra eny amin'izay mety ho tendrena ho filohan'ny delegasion na ny PDS izany. Isan'ireo voatonona tamin'izany no ny ben'ny tanàna mpisolotoerany efa voatonona sy miparitaka ary nalaza tamin'ny tambajotra serasera ihany koa iafakandro Kristian. Malaza ihany koa amin'izao fotoana izao fa administratera civil izay eo anivon'ny ministerany atitany no apetraka amin'izany toerana izany. Vao malomaly dia fantatra fa vehivavy ihany koa no miely ny anarany fa ho apetraka amin'izany toerany ny filohan'ny delegasion ny voalohany eto Mahajanga izany. Izany rehetra izany nefa dia mbola mipetraka ho baraingo ho any mponin'ny Mahajanga avokoa ankehitriny. Andrasana arak'izany ny mety ho fanendrena amin'ny fomba ofisialy ataon'ny fanjakana Foibe amin'ny alalan'ny ministerany atitany sy ny fitsindram-pahefana.